Ankasitrahaka ianao manaraka trany ny zanam-pandaharana meteo amin'izao alina izao, manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa atsika tsirairay any atokantrano any ary manasanao ihany koa anaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra amin'ny metotetry ny andro raha ho amin'ny rapitso aloha dia nitsika ny alizay malefaka izay tsy maro toerana indraindray. Raha mikasika ny orana zao dia saika mivangongo any amin'iny ilany andrefan'ny Madagasikara iny izy ato anatin'ny 3 andro avy. Isika eto amin'ny faritra Analamanga kosa dia vinavinaina any amin'ny sabotsy ano any no isitraka izay oram-baratra izay. Raha mikasika ny maripana kosa indray dia tsy dia ahitana fiovana firy aloha saika manerana ny Madagasikara fa saika anevikevoka be hatrany fa ny any amin'iny ilany andrefan'ny Madagasikara iny zany any Antsohihy sy Mahevatanana ary aty amin'ny manodidina ny Benenitra sy Betoky Atsimo aty kosa dia afana be mihitsy ny andro satria misy mananky hatrany amin'ny 7.30 na 8.30 degré celsius mihitsy. Toy izao raha mety tetry ny androntsika raha amin'ny rapitso maraina izay. Andrahona aloha ny andro any aty amin'ny fatry Sava sy Analanjorofo torak'izay ihany koa aty amin'ny fatra Atsimo Atsinanana. Any amin'iny manodidina ny Miandro Vazo mora femo be ary Ambatomainty iny kosa dia saika andrahona ny andro izay mety arahana orana tandrifindrahana indraindray. Ny fatra sisa rehetra moa dia saika ho maina tanteraka avokoa ny andro aorian'ny fisavany andianjavona vao maraina any amin'iny ilany atsinanan'ny fatry ny afovoantany iny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia isitraka orana rahankotraka ho iateo ny any amin'iny ilany andrefan'ny Madagasikara iny zany hoe any amin'ny manodidina ny Kandreo ny atitan'ny Melaka Menabe ary any amin'iny Beroro sy Akazo aby iny torak'izay ihany koa aty amin'ny fatry Bongolava Miarinarivo Soavinandriana Itasy Betafo Ikalamavony ary amin'ny manodidina ny Ambato Finandrahana sy Ranohiry iny dia isitraka izay orana rahankotroka izay. Anorana malefaka kosa zany ho atsika any amin'ny manodidina ny Andapa sy Analanjorofo iny raha saika andrahona zany manodidina ny Nosy sy Samborano. Ny fatra sisa rehetra moa dia vinavinaina ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Raha mikasika ny maripana vao vinavina zao raha ho amin'ny rapitso maraina dia 4.20 degré celsius any Avakinankaratra, 5.20 any Antananarivo ary 9.20 kosa ho an'ny Fianarantsoa. Morotsiraka sy rareo mivoaparitany moa dia saika anevikevoka hatrany satria manodidina eo amin'ny 2.20 ka hatramin'ny 3.20 degré celsius eo. Any amin'ny manodidina ny Antsohihy iny no 4.20 degré celsius maripana ambany indrindra. Raha ny kasika ny maripana ambony indrindra kosa indray dia any amin'ny manodidina ny Antsohihy iny 4.30 degré celsius, Mahevatanana kosa 7.30, torak'izay ihany koa aty amin'ny manodidina ny Betoky Atsimo sy Benenitra iny manodidina eo 7.30 sy 8.30 degré celsius eo. Raha eto amin'ny fatry ny afovoantany kosa dia saika eo amin'ny 7.20 ka hatramin'ny 2.30 degré celsius eo zany hoe anevikevoka hatrany zany tsika eto amin'ny fatry ny afovoantany raha ho amin'ny rapitso. Morotsiraka Atsinanana zao raha jerentsika dia manodidina eo amin'ny 7.20 ka hatramin'ny 2.30 degré eo ary eo amin'ny 3 ka hatramin'ny 5.30 degré eo kosa ny amin'iny morotsiraka andrefan'ny Gasikara iny. Toy izao indray raha amin'ny totetry ny andro andreo firenendehibe ivelan'ny Madagasikara. Anorana malefaka ho an'ny Nairobi raha somary andrahona zany ho an'ny Johannesburg, ifandimo andrahona sy masoandro ho an'ny Paris sy Bangkok ary ibalika be kosa ingabe masoandro ho an'ny Milan. Ho an'ireo nosika ivelan'ny Madagasikara kosa indray dia anorana malefaka ho an'ny Seychelles raha somary maka endrika tandrifindrahona ho an'ny Maurice. Comores la Réunion moa dia ibalika tanteraka mihitsy ingabe masoandro. Amin'ny 10 ora sy 4.20 minitra ny masoandro vinavinaina hiposaka raha ho amin'ny rapitso ary ilentika kosa zany ho amin'ny 9 ora latsaka 7 minitra. Dia zay ihany koa no azonao tolotra tamin'ny tian'ity fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.